Aleloia, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Nahatratra an'ity maraina ity indray tsika. Isaorantsika an'Andriamanitra lehibe izany fa no mbola afaka antsika miantso ny anarany, mbola afaka antsika mivavaka ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Aleloia. Voalohany indrindra antsika andeha hangataka ny Fanahy Masina. Fanahy Masina hitarika antsika amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina hiteny amintsika, hampianatra antsika araka izay sitrapony. Hivavaka antsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Andriamanitra lehibe Ianao, Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra Tompo Mpanjaka, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Indreto izay Tompo malala ao manantona Anao indray amin'izao maraina izao. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Mangataka ny fanatrehanao Fanahy Masina. Mangataka ny fanatrehanao Fanahy Masina. Hitarika anay eto. Hitarika anay eto Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina hanamasina anay. Midina hiteny aminay. Midina hananatra anay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Tsy manana afa-tsy Anao izay Fanahy Masina. Mamenoa anay Fanahy Masina. Mamenoa anay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Midina, midina hanatrika an'izao fotoana izao. Midina hanatrika an'izao fotoana izao. Midina hanatrika an'izao fotoana izao. Midina hiteny aminay eto Fanahy Masina. Midina mino anay eto Fanahy Masina. Fenoy Ianao izahay. Fenoy Ianao izahay. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Mila Anao izay Fanahy Masina. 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 Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay. Fenoy ny fanatrehanao izay Fanahy Masina, fenoy ny fanatrehanao. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina, aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy ny herinao izay, fenoy ny herinao izay Fanahy Masina. Aoka ny herinao hameno anay. Aoka ny herinay, ny herinao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hiteny aminay eto. Aoka Ianao hiteny aminay eto Fanahy Masina. Ampahalalao ny sitraponao izay. Ampahalalao ny sitraponao izay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fenoy Ianao izahay, fenoy Ianao izao fotoana izao, fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina. Manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina, manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay eto, aoka Ianao hameno anay eto Fanahy Masina. Mila Anao aho Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina, aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Mangetaheta Anao, Fanahy Masina. Mangetaheta Anao, Fanahy Masina. Mangetaheta Anao Fanahy Masina. Anao izao fotoana izao Fanahy Masina. Anao izao fotoana izao Fanahy Masina. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Midina Fanahy Masina. Midina hitari-dalana anay. Midina hitarika anay. Midina hiteny aminay. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hiteny aminay eto. Aoka Ianao hanatrika anay eto Fanahy Masina. Aoka ny herinao Fanahy Masina. Ny herinao irery ihany hirotsaka eto. Ny herinao irery ihany hirotsaka eto. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Harikoshibakataba. Koriabaskirabasekarabashekaraba. Oriabasiakariabasherara. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Ianao no mpitari-dalana anay. Ianao ilay mpananatra anay. Fanahy Masina, mila Anao izay. Fanahy Masina, mila Anao izay. Fanahy Masina, velombelomy izay. Izao fotoana izao Dada ô, fotoana ihaonanay Aminao, fotoana ifandraisanay Aminao. Koa mamenoa anay Fanahy Masina, mamenoa anay Fanahy Masina. Fenoy isan'andro izay, fenoy isan'andro izay, fenoy ny herinao izay, fenoy ny herinao izay, fenoy ny hosotrao izay. Hosory ny hosotrao izay Fanahy Masina, hosory ny hosotrao izay. Mangetaheta izay Fanahy Masina. Mangetaheta izay Fanahy Masina ary Ianao no tadiavinay, Ianao no tadiavinay hameno anay, Ianao no tadiavinay hameno anay. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Ary kosi bakati koti bakakata. Ale kuli abakali kosi kala pol koti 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 bashi. Ale kuli kala bakali kosi kala kala bashi. Makas kuta bashi kala bakala. Haleloia. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Fanahy Masina ô, fenoy izay. Fanahy Masina ô, velombelomy izay. Fanahy Masina ô, fenoy izay. Aoka Ianao hameno anay tanteraka manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Alléluia. Alléluia. Manantona anao izay amin'izao fotoana izao Dada. Manantona anao izay hanandratra anao. Hanome voninahitra anao izay Dada. Hanome voninahitra anao izay Jesosy. Hanome voninahitra anao. Mpanjaka an'izao rehetra izao. Mpanjaka andohalian'ny lohalika rehetra. Mpanjaka manerana izao tontolo izao. Mankalaza anao. Midera anao. Manome voninahitra anao. Derainay ny anaranao Jesosy. Ankalazainay ny anaranao Jesosy. Omenay voninahitra ny anaranao. Asandratray ny anaranao. Derainay Ianao Mpanjaka ô. Ankalazainay Ianao Rainay ô. Rainay Ianao, Mpanjakanay Ianao, Tomponay Ianao. Misandrata Jesosy ô. Misandrata Jesosy ô. Asandratray eto Ianao. Omenay voninahitra Ianao. Misaotra Anao eram-poeran-tsaina izay Jesosy ô. Ny amin'ny fitantananao anay, ny amin'ny fombanao anay. Momba anay mandrakariva Ianao Ianao. Mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Ka dia misaotra Jesosy ô, satria mbola omenao fofon'aina izay, mbola omenao fofon'aina izay, mbola omenao fahazavan-tsaina izay, mbola omenao hery izay. Isaoranay Anao izany Tompo ô, ankalazainay Anao izany Tompo ô. Jesosy ô, raha tamin'ity andro androany ity, maro ny olona efa nodimandry, maro ny olona tsy nahalala na niala any amin'ity tany ity aza. Kanefa izay manokana Jesosy ô, nomenao tombon'andro, mbola omenao. fotoana, mbola amenao fotoana ahafahanay mibebaka, ahafahanay mitady ny tavanao. Ka izany Jesosy ô, no isaoranay Anao Jesosy ô, satria Ianao miaro anay amin'ny loza, miaro anay amin'ny fakam-panahy, miaro anay Jesosy ô amin'ny loza maro samihafa, manome fifaliana ho anay, manome fiadanana ho anay. Ô Jesosy ô, misaotra Anao, mankalaza Anao, misaotra manome voninahitra Anao, fa lehibe tokoa Ianao, lehibe tokoa Ianao, Mpanjaka an'izao rehetra izao, Mpanjaka an'izao rehetra izao. Mankalaza Anao, mankalaza Anao, midera Anao, midera Anao izay efa tsara sady mpanao ny tsara Ianao Tompo malala ô. Tompo lehibe Ianao, Mpanjakanay Ianao. Misaotra Jesosy ô, niarovanao ny ankohonako, niarovanao ny ankohonako, ny manodidina ahy. Misaotra Jesosy ô, misaotra Anao izay Tompo ô, satria Ianao no mbola matoy izao anay. Misaotra Anao izay Jesosy ô, ny anaposanao ny masoandro aminay. Jesosy ô, Ianao tokoa ilay tsy manavakavaka, Ianao tokoa Jesosy ô, tsy manavaka na iza na iza. Tianao izay, tianao izay, ary Ianao mamonjy anay amin'ny sarotra. Ka izany Jesosy ô no isaoranay Anao. Misaotra Anao foana izay, amin'ny zavatra rehetra Jesosy ô, amin'ny ataonay rehetra, amin'ny ataonay rehetra, dia misaotra Anao izay, mankalaza Anao izay, Jesosy malala ô. Ka any amin'iza moa izay? Ka any amin'iza moa izay? Ianao no tena fiainana, Ianao no fahasambarana. Misandrata Jesosy ô, misandrata Tompo malala ô. Sandratra Ianao Jesosy ô, sandratra Ianao Jesosy. Ilay be voninahitra, ilay mpanjaka, mpanjaka, mpanjaka. Asandratra Ianao. Omenay voninahitra Ianao, ny haja Anao, ny laza Anao, Anao izao rehetra izao Dada ô, Anao izao rehetra izao Jesosy ô, ka manandratra Anao izay, manandratra Anao izay, ho anjakanao ny fiainanay, ho anjakanao Jesosy ô, ho anjakanao izao toerana izao. Manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy. Hallelujah. Haleloia. Misandrata Jesosy. Misandrata any amin'ny avo indrindra. Misandrata any amin'ny avo indrindra. Misandrata fa Tompo Ianao. Misandrata fa Mpanjaka Ianao. Omenay voninahitra ny anaranao. Omenay voninahitra. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Misaotra Jesosy. Aleloia. Hibebaka antsika amin'izao fotoana izao hanantona an'i Jesosy hifona. Fonao amin'i Jesosy izay rehetra nataonao tsy araka ny sitrapony, izay rehetra nataonao ka nampahery ny Fanahy Masina. Jesosy malala, manantona anao izay Dada malala. Mifona eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô satria mpanota tsy mendrika izay. Mifona Jesosy satria miovaova izay. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Ny amin'ny toe-ponay. Ny amin'ny fisainanay, fieritreretanay Jesosy dia manalavitra Anao. Miala amin'ny fanatrehanao foana izay ka mibebaka eto anatrehanao. Jesosy ifonako Jesosy raha mbola raha nandeha tamin'ny fombafomba aho tamin'ity andro androany ity ifonako eto anatrehanao. Mifona Jesosy raha nandeha tamin'ny heriko aho tamin'ity andro androany ity. Mifona Jesosy ô. Raha Jesosy ô ny fisaintsainako naloto. Ifonako eto anatrehanao. Ny lelako Jesosy ô ifonako eto anatrehanao. Ny teny rehetra naloaky ny vavako. Ny teny tsy nanome voninahitra ny anaranao. Ibebahako ifonako eto anatrehanao. Amindrafo Tompo. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô, Tompo malala ô. Fony izay, ny anatin'io fonay io Jesosy ô. Anatin'ny fonay io Jesosy ô feno fialonana, feno fihatsarambelatsihy, feno fankahalana, feno tsy fitiavana. Misaintsaina ny ratsy mandrakariva ka mibebaka mifona eto anatrehanao Jesosy. Mibebaka mifona eto anatrehanao Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy amin'izay rehetra notenenin'ny lelako. Ny teny tsy mahavoka-tsoa rehetra, ny teny fankahalana fandratrana, ny teny fanoherana, finako eto anatrehanao Jesosy ô, mifona ny amin'ny teny lainga, ny teny fitaka, ny teny fosafosa, finana eto anatrehanao Jesosy ô, diovy ny lelanay Jesosy ô, diovy ny lelanay Tompo malala ô. Jesosy. Mbola mifona eto anatrehanao izay ny amin'ny fisainanay Jesosy. Amin'ny fisainana mieritreritra ratsy mandrakariva Jesosy. Ao amin'ny fisainako io Jesosy. Diovy ny fisainako. Diovy ny fisainako. Adio tanteraka eo anatrehanao. Adio tanteraka eo anatrehanao. Diovy Jesosy ny fisainako. Diovy Jesosy ny fisainako. Diovy ny lotoko esory amiko Jesosy. Esory amiko ny loto rehetra Jesosy. Esory Jesosy omeo toetra vaovao. Omeo toetra vaovao Jesosy. Mandritra ny fotoana itadiavana Ianao izao Jesosy dia hanome hery vaovao anay Ianao, fo vaovao anay, fitafiana vaovao anay satria maloto izay Jesosy ô, mahatsapa feno loto Jesosy ô, maloto ny tenanay, maloto Jesosy malala ô, vonany eto anatrehanao, vonany eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny. Tsy fanajana ny oranao Jesosy. Mifona Jesosy. Fony eto anatrehanao aho Jesosy. Mamelà ny heloko Jesosy. Mamelà ny heloko Dada malala. Mpanota tsy mendrika aho. Mpanota tsy mendrika aho Jesosy miovaova. Fona Jesosy. Fona Tompo malala. Misaotra Jesosy. Misaotra fa mamela heloka Ianao. Misaotra fa mamela ny heloka Ianao. Hallelujah. Hallelujah. Mifona Jesosy. Mifona izay Jesosy. Ovay tanteraka izay Jesosy. Ovay izay Jesosy amin'ny toe-po. Amin'ny toe-po ratsy Jesosy. Esory Jesosy. Esory. Esory ny loto rehetra Jesosy. Mba hahafahanay mahita Anao. Mba hahafahanay Jesosy ô mahita Anao. Satria izay raha ao anatin'ny loto dia tsy afaka mahita Anao. Raha ao anatin'ny loto izay Jesosy ô dia tsy afaka mihaona Aminao. Ka diovy tanteraka izay Jesosy amin'ity andro androany ity. Diovy tanteraka izay Jesosy ô fa keliko afa-pahotana. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny ran'i Jesosy hanadio antsika. Efa avy diovy Jesosy amin'ny rà tsika dia sotrointsika ihany koa ny ran'i Jesosy. Dia aorian'izay tsika mangataka ny Fanahy Masina. Aleloia. Ranao Jesosy hanadio ahy. Ranao Jesosy hanadio ny tenako. Ran'i Jesosy manadio ahy. Ran'i Jesosy manasa ahy. Ran'i Jesosy manadio ahy. Manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Ranao Jesosy ô. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'i Jesosy hanadio anasa. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Anasa ny ranao. Anasa ny ranao. Anadio ny ranao. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'ny zanak'ondry. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Diovy amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao. Yaroshibatadada. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Mikoriana manadio ahy. Mikoriana manadio ahy. Manadio ny vatako manontolo. Ny vatako, ny tenako. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mikoriana. Ran'i Jesosy mikoriana. Manadio manasa. Manadio manasa. Ranao Jesosy. Ilay ranao tsisy kilema. Ilay ranao tsisy kilema Jesosy. Ranao manadio manasa anay. Ranao manadio manasa anay. Jésus. Ranao Jesosy ô manadio ny foko. Ranao Jesosy ô manasa ny fisainako. Ranao Jesosy ô manasa ny tongotro. Ranao Jesosy ô diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Jesosy ô diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Sao amin'ny ranao. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'ny zanak'ondry. Haleloia. Ranao Jesosy ô manasa anay. Ranao Jesosy ô manasa anay amin'izao ora sy fotoana izao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Rivoshibakatatatatata. Tsy ran'olona akory Jesosy ô. Tsy ran'olombelona akory Jesosy angatahanay. Fa ranao ilay ranao masina. Ranao masina. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manadio ahy, ranao Jesosy ô manasa ahy, ary io tiako isika Oria basia bakari gosia bakari kachi bota bakari. Haleluya basi roshi karbari gigi goshi bata. Haleluya basi karbati kalupashi karbari. Haleluya. Jesosy. Aoka ny ranao Jesosy hanadio anay. Aoka ny ranao Jesosy hanasa anay. Ranao manadio ny tenanay manontolo Jesosy. Ka ny devoly rehetra miafikafina any anatinay Jesosy. Efa diovinao amin'ny ranao. Diovinao amin'ny ranao. Ran'i Jesosy manodidina an'izao trano izao. Ran'i Jesosy manodidina an'izao toerana izao. Ran'i Jesosy manodidina an'izao trano izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy afafy amin'ny fondation izao trano. Ba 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 ba. Haleloia. Basika ra baka da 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 da. Oria basiaka ry ba da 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 da. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio ny tenako. Manasa ny tenako. Ranao Jesosy ô, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô manadio ahy, ranao Jesosy ô manasa ahy, ranao Jesosy ô manadio ahy, ho afaka amin'ny loto rehetra, ho afaka amin'ny loto rehetra. Erokota baba baba baba. Hera basia karibashera. Oh riabasia kariaba baba. Oh tabararabashi karababa. Hera basia karibashara. Haleloia. Haleloia. Diovy amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Haleloia. Eto za Jesosy dia hisotro ny ranao. Hosotroiko ny ranao Jesosy ho fanadiovana ny tenako. Fanasana ny tenako rehetra ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio manomboka any amin'ny. Any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, ny tavako, ny tanako, ny tongotro. Jesosy ô, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, anadio tanteraka, sotroy ny rano Jesosy. Aleloia. Ny rako ianao Jesosy no tena fisotro. Teninao izany Jesosy. Teninao izany Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko. Ràn'i Jesosy sotroiko. Ràn'i Jesosy sotroiko. Ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Manadio manasa. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Manadio manasa. Ny ràn'i Jesosy. Ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Hanadio ny taovako rehetra, izay rehetra loto miafokafona any anatiko. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko. Ràn'i Jesosy sotroiko. Ràn'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny rànao Jesosy. Sotroiko ny rànao Jesosy. Hanadio hanasa tanteraka. Hanadio hanasa anay tanteraka. Misaotra Jesosy ny amin'ny rànao. Misaotra Jesosy ny amin'ny rànao. Ilay rànao mahery, ilay rànao masina, ilay rànao masina. Aleloia. Aleloia. Sotroiko ny rànao Jesosy. Sotroiko ny rànao Jesosy. Sotroiko ny rànao Jesosy. Eroshe karabashe karababa. Haleloia bakaria basia karibasia. Oria basia baba baba. Oria basia karikatata. Tsy tokony ranao Jesosy hitondra fiainana ho ahy, hitondra hery ho ahy Jesosy, hery ho an'ny ranao Jesosy. Oria basia karibashika baba. Ola bakali kala basika la bakali kushika taba. Ola bakali kali kali basika la bakali kala kushika taba. Haleluya bakali kushika la bakali basika la basika la ba. Haleluya bakali kushika takala kushika taba. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ranao sotroiko, ranao sotroiko, ranao sotroiko, ranao sotroiko, ranao sotroiko, sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, sotroiko rano Jesosy. Oria basia Haleluya bakali Haleluya bakali Sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao, ny fanahiko misotro ny ranao, ny fanahiko misotro ny ranao, ny fanahiko misotro ny ranao Jesosy, rano zanak'ondry Jesosy Karema, rano zanak'ondry Jesosy Karema, zanak'ondry Jesosy Karema, rano zanak'ondry Jesosy Karema, sotroiko, sotroiko anao Jesosy, sotroiko anao izany Jesosy, sotroiko Jesosy noho ny aminao, sotroiko ny ranao Jesosy, ranao Jesosy mandevona ny aretina rehetra, mandevona ny sakafo tsy izy rehetra, mandevona ny loto rehetra, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Haleloia. Kataka ny Fanahy Masina antsika, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Afonao Fanahy Masina hidina eto. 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 Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina mino anay eto. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina ao amin'ny tanako amin'ny tongotro. Afonao Fanahy Masina ao amin'ny lohako. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Haleloia. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina meno anay eto. Ny afonao Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina hiaraka aminay. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao ilay manontolo, afonao ilay mandrava, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina miloaka be. Ny afonao Fanahy Masina miloaka, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina, afonao ilay mahery, afonao ilay manontolo, afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao, ny afonao, andresena ny fahavalo rehetra, andresena ny tafika ataon'ny devoly rehetra, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina midina eto, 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 midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina meno anay Fanahy Masina, midina meno anay Fanahy Masina, tsy nomenao Fanahy osy izay Dada ô, fa Fanahy mahery, Fanahy mahery ny ato anatinay, Fanahy mahery ny ato anatinay, mampandresy anay, mampandresy anay Ianao, Fanahy Masina ô. Tiana Fanahy Masina ô. Tiana Fanahy Masina ô. Tiana Fanahy Masina. Tiana ny afonao Fanahy Masina. Tiana ny afonao Fanahy Masina. Ameno anay ny afonao. Ameno anay ny afonao. Ny afonao ameno an'izao toerana izao. Ny afonao ameno an'izao toerana izao. Ny afonao ameno an'izao chaîne YouTube izao. Ny afonao Fanahy Masina ô. Fefeo manodidina amin'ny afonao izay Fanahy Masina ô. Ny afonao Fanahy Masina ô. Effet dévorant. L'effet dévorant. L'effet dévorant. Seigneur Jésus, remplis-nous, remplis-nous ton feu, remplis-moi ton feu, remplis Saint-Esprit. Remplis-moi Saint-Esprit de ton feu, remplis-moi Saint-Esprit de ton feu, remplis-moi Saint-Esprit. Haleluya. Shikarubo shikarababa. Horia basia kariba karibo shikaraba katendera. Haleluya. Misaotra ny amin'ny afonao. Misaotra ny amin'ny afonao. Izay efa mirotsaka aminay eto. Mirotsaka aminay eto ny afonao. Mirotsaka aminay eto ny afonao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Raiso ny fiadiana izay efa nomen'i Jesosy anao. Raiso ny sabatrao dia ny tenin'Andriamanitra. Raiso izany ho entinao hamiravira ny asan'ny devoly rehetra sy ny firongany rehetra. Horoahantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Horoahantsika amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery amin'ny fiainantsika. Izay manelingelina antsika. Izay manafika antsika anao malala devoly inona manafika anao? Inona no manafika anao? Ny hakamoana ve? Izany dia efa manambara fa asan'ny devoly ny hakamoana, ny tsy fahazotoana mivavaka, ny tsy famakiana ny tenin'Andriamanitra. Tafika ataon'ny devoly daholo izany. Koa mitsangàna ianao, raiso ny hery sy ny fahefana. Raiso ny hery sy ny fahefana. Androdananao ny asan'ny devoly rehetra. Androdananao ny plan'i Satana rehetra. Haleloia. Manao plan izy ireo. Manomana plan foana, programa foana handavoana antsika. Indrindra amin'izao hiditra ny faran'ny taona izao. Dia maro ny plan ataon'ny devoly. Maro ny programa ataon'i Satana. Hahalavo antsika kristiana indrindrandrindra fa mijoroa tsara. Mijoroa tsara. Haleloia. Jesosy ô, raisinay ny hery sy ny fahefana. Raisinay ny hery sy ny fahefana Jesosy. Androdanana ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Jesosy malala ô. Hoy ianao izao famantarana izao nanaraka izay handroaka demony amin'ny anarako izy. Hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy. Hametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Ary na dia hisotro zava-mahafaty aza izy dia tsy hampaninona azy izany. Izany ny teninao Jesosy ao amin'ny Marka. Marka toko faha-11. Ka eto i Jesosy dia raisina ny hery sy ny fahefana handrodanana ny asan'ny devoly rehetra. Ny devoly ny hakamoana, ny devoly ny hatezerana, ny devoly ny fialonana, ny devoly ny fihatsaram-belatsihy, ny devoly manafika anay rehetra Jesosy dia efa toranay amin'ny ranao, toranay amin'ny afonao, toranay amin'ny afonao, toranay amin'ny afonao, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandrava, ilay afonao Jesosy ô, roako amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny devoly fahatezerana, miala ny devoly fihatsaram-belatsihy, miala ny devoly fialonana, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo ianareo, any an-davaky ny helo ianareo, tsy manan-kery aty amiko, tsy manan-kery aty amiko, ny tafika rehetra ataonareo amin'ny fisainanay, amin'ny fisainanay, Miala, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny fisainako, miala amin'ny fisainako, fisaintsainana ratsy rehetra, fisaintsainana izao tontolo izao, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, ranao mandoro, ranao mandrava, ranao mandrava Jesosy, mandrava ny asan'ny maizina rehetra, mandrava ny asan'ny maizina rehetra, dorana amin'ny ranao Jesosy, ny tafika ataon'ny devoly rehetra, ny tafika ataon'ny devoly rehetra, roahana amin'ny anaran'i Jesosy, roahana amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ambina amin'ny anaran'i Jesosy, miala ato amiko, miongotra ny fisainako, miongotra anatin'ny foko, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asanareo rehetra, firongana hitanareo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davak'iny tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala ato anatiko, miongotra ato anatiko, ongotako amin'ny anaran'i Jesosy, ongotako amin'ny anaran'i Jesosy, manalavitra amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny devolin'ny fireharehana, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, roahako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery tsy manam-pahefana, rava ny asanareo rehetra, rava firongana hitanareo rehetra, tsy manan-kery tsy manam-pahefana ato amiko ianareo, satria tempolin'ny Fanahy Masina aho, tempolin'ny Fanahy Masina aho, miala amin'ny taon'ny lelako. Roaho ihany koa ny devoliny amin'ny lela miteniteny foana. Satria ao amin'ny lelantsika ao indraindray tsy voafehintsika. Amin'io lelantsika io dia miteny izay rehetra tiantsika ho tenenina. Haleloia. Ny lelantsika dia natao hidera an'i Jesosy. Ny lelantsika dia natao nomena voninahitra an'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala ô. Eto Jesosy dia nampatapaka ny lelan'ny menarana rehetra. Miala miongotra tapahana ny lelan'ny menarana rehetra. Ny lela mifosafosa. Ny lela manaratsiratsy, ny lela miala miongotra tsy avy aminao Jesosy ô, ongory Jesosy ô, ongory Jesosy ô, esory Jesosy ô, fa ny lelako dia atao hanome voninahitra Anao, ny lelako dia atao hidera Anao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tapahako amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo, rava fironkaretanareo, ongotana, hiala, miongotra, miongotra amin'ny lelako, ny teny lainga rehetra, ny teny fitaka rehetra, ny teny fanaratsiana rehetra, avahana amin'ny anaran'i Jesosy, avahana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny lelako, miaotra ny lelako, tapahako ny lela menarana, tapahako ny lela menarana, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ngotana amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ato anatin'ny masoko ny fitsiriritana rehetra. Haleloia. Amin'izao fotoana izao isika handroaka ihany koa ny devoly amin'io masontsika io. Amin'ny maso ihany koa dia miditra koa ny satana amin'ny masontsika. Mahatonga fitsiriritana, mahatonga fialonana, mahatonga fankahalana amin'ny fijerintsika, amin'io masontsika io. Haleloia. Jesosy eto dia handroaka Jesosy ny devoly rehetra, ny devoly fitsiriritana, ny devoly fitsiriritana miala amin'io masoko io, ongotako amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny maso ratsy rehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy, avara amin'ny anaran'i Jesosy, mihoatra amin'ny anaran'i Jesosy, kotana amin'ny anaran'i Jesosy, avara amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'io masoko io, ny fitsiriritana, ny fankahalana, ny fialonana, miala amin'io masoko io, miongotra amin'io masoko io, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny fironganentanareo rehetra, mandoro ny fironganentanareo rehetra, avahako amin'ny anaran'i Jesosy, avahako amin'ny anaran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asanareo rehetra, mandoro ny fironganentanareo rehetra, miala amin'io masoko io, miala amin'io masoko. Masoko tsy manan-kery tsy ampiasanareo ny masoko, ny masoko dia faly hibanjina Anao Jesosy ô, ny masoko dia ho faly hanome voninahitra Anao Jesosy ô, ny masoko dia ho faly hibanjina Anao Jesosy ô, ka miala Jesosy ô, ny maso ratsy rehetra, miongotra ny maso ratsy rehetra, miongotra ny maso ratsy rehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika. Mbola handroaka ihany koa ny devoly rehetra mitondra an'io tongotra antsika. Indraindray tongotra antsika mandeha any amin'ny toerana tsy tokony alehantsika, toerana tsy itondran'i Jesosy antsika. Haleloia. Maimaika ny tongotra antsika mandeha, mihazakazaka mandeha any amin'ny namantsika, manaratsy ny hafa. Ny tongotra mihazakazaka hoy izy, ao Moabolana dia miteny an'izany izy. Ny tongotra malaky mihazakazaka hanao ratsy dia tsy eken'i Jesosy izany, tsy tian'i Jesosy. Ka sakano amin'ny anaran'i Jesosy fa izany rehetra izany dia fiasan'i Satana. Izany rehetra izany dia fiasan'ny fahavalo. Jesosy malala ô, eto aho dia nampatapaka an'i Jesosy ô, ny devoly rehetra izay mitondra ny tongotray mandeha any amin'ny toerana tsy izy rehetra Jesosy ô, dia efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy, foanako amin'ny ranao Jesosy ô, foanako amin'ny ranao Jesosy ô. Foanako amin'ny ranao Jesosy ô. Ny toerana rehetra izay tsy ekenao, ny toerana rehetra izay tsy itondranao ahy, tsy ito tsy avy aminao Jesosy ô, dia efa ravao amin'ny anaranao Jesosy ô, ravao amin'ny anaranao tsy hanan-kery ny programa rehetra izay efa omanin'izy ireo Jesosy ô, ka hitondra ny tongotro any amin'ny toerana tsy ekenao, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ambinina tsy manam-pahefana, tsy ambinina tsy manam-pahefana, ny tongotro dia atao. Andeha hitory ny filazantsaranao Jesosy a. Amin'ny toerana izay itondranao anay Jesosy dia hitory ny filazantsaranao. Fa any amin'ny toerana izay tsy avy aminao Jesosy dia efa foano, foano amin'ny anaran'i Jesosy, foanana amin'ny anaran'i Jesosy, foanana amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny devoly rehetra izay miditra ao anatin'ny fontsika ao. Satria ny fontsika avy ao ny havian'ny zavatra rehetra. Avy ao anatin'ny fontsika. Ny fo dia tsy hitan'iza n'iza afa-tsy Jesosy irery ihany. Jesosy irery ihany mahita ny fon'ny tsirairay. Haleloia. Ka ongoto amin'ny anaran'i Jesosy ny fo ratsy rehetra, ny fo mankahala, ny fo mihatsaravelatsihy, ny fo mialona, ny fo mirehareha. Izany rehetra izany tsy avy amin'i Jesosy fa ny fo madio irery ihany no avy amin'i Jesosy. Haleloia. Miongotra ato anatiko ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahin'ny fialonana. Miongotra anatin'ny foko. Torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Miala ny devolin'ny fahatezerana rehetra ato anatin'ny foko. Miala ny devolin'ny fialonana, fihatsaram-belatsihy. Miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ato anatin'ny foko, miala ato anatin'ny foko. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'izao foko izao ianareo. Torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny fo ratsy rehetra, mandoro ny fo ratsy rehetra. Ny fo ratsy tsy avy aminao rehetra Jesosy ongoto. Ny fo ratsy rehetra tsy avy aminao ongoto Jesosy ô. Esory Jesosy ô, esory Jesosy ô, halaviro ahy Jesosy ô, esory Jesosy ô, ny fo ratsy rehetra, ny foko Jesosy ô. Dia ny fonao no hitempo ato, Ianao no hipetraka ato, ka miala ny fo ratsy rehetra, miala miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, ngotako amin'ny anaran'i Jesosy, ngotako amin'ny anaran'i Jesosy, ngotako amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala, miongotra, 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 miala ato ianareo, tsy manan-kery ato anatin'ny foko ianareo, ny foko, ny foko dia an'i Jesosy, haleloia, anao ny foko Jesosy. Anao ny foko Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, androaka antsika ny devoly avy any anatin'ny rano. Fanahy Zazavavindrano, Fanahy Jezabela, Reine de la Côte. Alléluia. Avatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jésus. Avatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala. Izay Jesosy malala dia handroaka ny fanahin'i Jezabela rehetra. Ny fanahin'ny Reine de la Côte rehetra. Ny fanahin'ny zazavavindrano. Izay rehetra avy eny anaty rano Jesosy malala. Maka endrika amin'ny alalan'ny olona. Ravahako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo. Ran'i Jesosy mandoro anareo. Ran'i Jesosy mandoro anareo. Miala, miongotra, tsy manan-kery ato amiko, tsy manan-kery amin'ny fanahiko, tsy manan-kery amin'ny vatako. Miala ny fanahin'ny zazavavindrano rehetra, miongotra ny fanahin'ny zazavavindrano rehetra. Dorako amin'ny ranao Jesosy ô, dorako amin'ny ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô mandoro, ranao Jesosy ô mandoro, mandoro ny fanahin'ny zazavavindrano rehetra, mandoro manapatapaka ny heriny rehetra, mandravarava ny heriny rehetra, izay mitady hanafika ahy, izay mitady handavo ahy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahin'i Jezabela, ny fanahin'ny voay rehetra, fa dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao rehetra. Rava fongaretanao rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy, torana amin'ny ranao Jesosy. Ny fanahy zazavavindrano rehetra, ny fanahy rendela côte rehetra, hariaba siaka riarabasy, makariaba kariaba sikaraba, horiaba siaka riaba baba. Rava ny asanao Satana. Rava fahavalo efa resy ianao. Ny agent rehetra iranao avy any anatin'ny rano. Ny agent des sirènes des eaux rehetra. Amin'izao fotoana izao dia miasa ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Miasa satria vaninandro farany izao. Tena manao tout moyen izy ireo handavoana olona maro. Haleloia. Ny sirène des eaux, ny fanahy zava-mindrano dia tsy ny lehilahy ihany no no la no lavo anatin'izany satria ny fanahy zava-mindrano dia endrika maka endrika amin'ireny fitafiana tsy mendrika reny. Raha olona tsy manana an'i Jesosy dia miditra izy ireo amin'ny alalan'ny olona. Miditra ao anatin'ilay olona izy ireo dia heverinao fa ilay olona no manao an'ilay izy. Fa ilay devoly mihitsy miditra ao anatin'ilay olona. Aleloia. Ka manimba lehilahy maro na hatramin'ny mpanompon'Andriamanitra ary lavo. Lavo amin'ny fijangajangana. Ka be dia be izy ireo satria fantany fa kely sisa ny fotoana. Haleloia. Ny amin'ny vehivavy ihany koa dia miditra izy ireo amin'ny alalan'ny fijejojejoana. Amen. Mba tsy hahazo ahy tsy hahazo anao anie izany. Amen. Ka tsy hananany fahefana ny vatanao. Tsy hananany fahefana ny tenanao satria ny tenanao, ny vatanao dia tempolin'ny Fanahy Masina. Ny tenanao io dia tempolin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Ka aza avela hanjaka ao anatinao izy. Aza avela hanjaka ao anatinao fa ny tenanao dia mendrika ho an'i Jesosy. Haleloia. Tsy hanan-kery amin'ny vatako ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery amin'ny fanahiko ny fisainana rehetra tsy avy aminao Jesosy dia vavahano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Fitafiana fijejojejoana rehetra dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Na amin'ny alalan'ny Na ny alalan'ny endrika ankolaka zany dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Amin'izao fotoana izao tsika midroka ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny habakabaka. Ny fanahin'ny Reine du ciel. Reine du ciel dia ny fanahiny reny staty ivavahan'ny olona, roi, reine, ao mivavaka amin'ny Bouddha, ao mivavaka amin'ny sarin-javatra voasikotra, reny ny ampiasain'i satana mampivarilavo fiangonana maro, aleloia, manompo azy, mivavaka aminy. Haleloia! Ravahantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ao ihany koa ny fanahin'ny dragona, ny fanahin'ny bibilava rehetra. Haleloia! Odorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Jesosy malala ô, ny ranao Jesosy araka ny teninao amin'ny Apokalypsy toko faha 12. Raha niady tamin'ny anjely Mikaela Jesosy Satana. Dia nalavo avy any an-danitra izy. Nalavo avy any an-danitra izy. Haleloia. Lavo izy niaraka tamin'ny anjely izay niodina niaraka aminy, ka tsy nanana toerana intsony izy ao an-danitra ao. Tsy manam-pahefana intsony izy ao an-danitra ao. Nazera izy, nazera ety ambony tany, ka naharesy azy dia amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy, ny filazana an'i Jesosy. Izany no nandresena anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahin'ny dragona rehetra, ny fanahin'ny menarana rehetra, fatorako amin'ny ran'i Jesosy, fatorako amin'ny ran'i Jesosy, fatorako amin'ny ran'i Jesosy. Atsipiko any an-davaky ny helo, fatorako amin'ny ran'i Jesosy, fatorako amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny afo rehetra avoakanareo, ny afo rehetra avoakan'ny vavanareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Raisiko ny sabatra, ny herinao Jesosy ô, ny sabatrao hanapaka ny lohan'ny dragona, hanapaka ny lohan'ny menarana, hitsako amin'ny anaran'i Jesosy, hitsako amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Haleloia. Eto Jesosy dia nidroaka ny fanahy rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahin'ny fanahin'ny esprit mibala rehetra Jesosy. Ny Andriamanitra tsy miteny rehetra, ny Andriamani-kafa rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ny reine du ciel rehetra, roi du ciel rehetra, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, ny trône rehetra, ny trône an'i Satana, haleloia. Manana ny trône-ny izy, manana ny roi-ny izy, manana mpanjaka izy ireo, manao mpanjaka izany hoe manana ny alitarany izy ireo. Dia misy ny fidin'izy ireo, fidin'i Satana, ataony ho roi, ataony reine, ankoatry ny fanahin'ny zazavavindrano, ankoatry ny ange déchu. Ankoatran'ireo dia misy olona koa izay manompo azy. Ireny le agent sataniste, ireny le franc-maçonnerie, ireny illuminati occultisme. Izy ireo dia omena voninahitra ety ambony tany. Izy ireo dia manana place ambony hitantsika ireo. Ireo dia tsy mipetraka fotsiny raha tsy efa nanao fanekena tamin'i Satana. Haleloia. Maloto ny tany, loton'i Losifera ny tany, fa ianao, izaho sy ianao ilay fahazavana, izaho sy ianao ilay fahazavan'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Haleloia. Jesosy malala ô. Ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ny trône ny rehetra, ny trône ny roi reine izay tsangany fahavalo rehetra, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny trône rehetra arodako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Na franc-maçonnerie, na illuminati, na occultisme, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo. Ny fitaratra rehetra ijerenareo ny fiainanay, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny caméra rehetra torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana ianareo. Efa rava ny asanareo rehetra. Kely sisa ny fotoana dia vita. Vita tsy hanam-pahefana intsony ianareo. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fahazavana hanjaka ao amin'ny firenenay. Fahazavana hanjaka amin'ny toerana misy anay. Fahazavana hanjaka amin'ny ankohonanay. Miala ny asanareo rehetra. Firongana entanareo rehetra. Flesy alefanareo rehetra. Ataky alefanareo rehetra. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny ran'i Jesosy. Ravako amin'ny ran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy sorcier rehetra. Fanahy famisaviana rehetra. Haleloia. Izay rehetra maka endrika hanafika anao amin'ny alalan'ny fanafody, amin'ny alalan'ny fa amin'ny alalan'ny nofy. Na tonga izy manafika na avy aiza na avy aiza io. Na izy avy any amin'ny toerana amin'ny village misy anao, any amin'ny toerana ambanivohitra misy anao. Satria izy ireo na lavitra misy azy na any amin'ny Madagasikara ary manidina izy ireo amin'ny avion. Alléluia. Manidina avy eo ny avion rehetra ampiasain'izy ireo. Arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy famisaviana rehetra. Ny izay rehetra ao anatin'ny place famisaviana rehetra. Raha tsy mibebaka izy ireo. Ny ran'i Jesosy, ny herin'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro mandrava an'izy ireo. Alléluia. Mandrava ny asa sy firongaretan'izy ireo. Herabasiakariabababa. Herabasiakariababababa. Esprit de sorcellerie. Tous les esprits de sorcellerie. Alléluia. Ils ont entendu tout. N'aiza n'aiza misy antsika maheno izy ireo. Satria izy ireo ao anatin'ny manao réunion na lavitra misy an'izy ireo. N'aiza n'aiza misy an'izy ireo. Dia maheno izy ireo. Maheno ohatra ka hanao programme izy ireo. Heno ry zareo ny teny ataontsika io, heno ry zareo. Satria izy ireo mana-maso, mana-sofina. Sofina tsy tahaka ny sofin'olombelona fa sofina hafa. Fandrenesana hafa, maso mystique. Haleloia! Ho ravantsika amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia! Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy antsointsika dia tsy afaka manao n'inon'inona izy. Raha an'i Jesosy antsointsika dia mi-paralyser izy, tsy afaka mihetsika. He rabaseka riabababa. He yabaka riabasheka riabababa. Ho riabasiaka riabababa. Jesosy malalo. Ranao ilay tonga afo. Ny ranao ilay tonga afo. Ho rabasiaka riababa. Ho riabaka riabasarababa. Tous les sorciers. Où vous êtes maintenant? Où vous m'attendez ma voix maintenant? J'envoie les feux de Saint-Esprit. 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 J'envoie le sang de Jésus. J'envoie le sang de Jésus. Vous paralyse. Vous paralyse au nom puissant de Jésus. Vous ne pouvez pas bouger ce matin. Vous ne pouvez pas bouger. Si vous êtes sorti dans votre corps, au nom puissant de Jésus, les feux vous brûlent. Les feux vous paralysent. Le sang vous paralyse. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus vous paralyse au nom puissant de Jésus. Kiriabasiakariababa. Horiabababababa. Horiakariasiakarabababa. Izy ireo dia mi-déplacer na aiza na aiza. Izy ireo dia manao déplacer na aiza na aiza. Tous les sorciers dans cette quartier, j'envoie les feux au nom puissant de Jésus. J'envoie les feux au nom puissant de Jésus. J'envoie les feux au nom puissant de Jésus. Leur avion tombe au nom puissant de Jésus. Leur avion tombe au nom puissant de Jésus. Zay mahatonga azy ireo mandeha amin'ny kofafa. Zay mahatonga azy ireo mandeha amin'ny tapis. Reny ampiasain'izy ireo, anidinan'izy ireo. Halleluja. Fa ny rà Jesosy mandoro an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Avy aiza na avy aiza ianareo. Ny rà Jesosy mandoro anareo. Rà Jesosy mandoro anareo. Rà Jesosy n'iza n'iza irahanareo. Rà Jesosy mandoro anareo. Rà Jesosy mandoro anareo. Rà Jesosy mandoro anareo. Yariaba siaka riaba. Oh riaba siaka rabababa. Je vous dis au nom puissant de Jésus. Tous les paroles que vous parlez, les paroles de condamnation, ny ozona rehetra teneninareo, miverina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy, verina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy, verina any aminareo ny ozona rehetra, verina any aminareo ny ozona rehetra, fana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny ràn'i Jesosy, torako amin'ny ràn'i Jesosy, torako amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mandoro anareo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Izay rehetra programme nomaninareo amin'ity maraina ity, programme tafika ataonareo omaninareo any am-piasako, programme tafika ataonao rehetra eny an-dalana, programme tafika rehetra ataonareo rehefa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny ràn'i Jesosy, rava amin'ny ràn'i Jesosy, rava amin'ny ràn'i Jesosy any an-davaky ny helo. Raha tsy mibebaka anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Raha tsy miverina amin'i Jesosy anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Haleloia. Kirabashekariabababa. Oh riabasharabababa. Tafika rehetra ataonareo fa ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambina amin'ny programme rehetra izay nataonareo tamin'ity andro androany. Avako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny condamnation rehetra, ny parole négatif rehetra, avako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny teny fanozonana, teny fankahalana, teny fanaratsiana rehetra avoakan'ny vavanareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. He sambatra aho Jesosy manana anao. Haleloia. Deran'i Jesosy tsika. Amen, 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 amen. Misaotra Jesosy. Sambatra izay manana anao. Sambatra izay miaraka aminao. Haleloia. Ianao ilay mampahalala ny zava-miafina rehetra. Ianao ilay mampahafantatra ny zava-miafina rehetra. Haleloia. Sandrato ny feonao hidiran'i Jesosy. Araho vavaka izany hira izany. Haleloia. Hosanna, ô Dio, Jesse, que notre roi soit glorifié. Hosanna. Arika basika baka baba baba. Orika bakaria baba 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 baba. Dera anao izay Jesosy. Dera anao izay Dada malala. Jésus, tu es grand papa, tu es grand Jésus, tu es grand papa, tu es roi des rois Seigneur Jésus. Nous viens pour t'adorer papa. Anandratra anao zay. Anandratra anao zay dada malala ô. Anandratra anao zay Jesosy ô. Anandratra anao ndray zay Jesosy amin'izao maraina izao. Anandratra anao zay dada malala ô. Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Jésus, nous t'élèvons plus haut. Sandratra ianao Jesosy. Plus haut, Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons. Oh Jésus. Sandratra ianao Jesosy. Sandratra ianao Dada malala. Ianao no tompoko, ianao no mpanjakako, ianao no dadako Jesosy. Ianao no raiko Jesosy. Ianao no tompoko Jesosy. Ianao no mpanjakako Jesosy. Ianao le tsy miova masina mandrakizay Jesosy. Sandratra ianao. Sandratra ianao Jesosy. Sandratra ianao Dada malala. Omenay voninahitra ianao Jesosy. Rio, Rio, nous t'aimons plus haut. Majesté. Yes. À lui la Majesté, Jésus. À Jésus, il est majesté. Il est majesté. Et gloire. Majesté. Suprême autorité. Jesus. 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 Jésus. À toi la gloire, Jésus. À toi, Seigneur Jésus. Fandresena Jesosy. Anao ny fandresena Dada. Anao ny fandresena. Anao ny fandresena, Anao ny fandresena, Anao ny fandresena, Anao ny laza, Anao ny hery. Majesté suprême autorité. Dieu de ciel, son lumière sur tout le ciel. La terre remplie de sa gloire, la terre remplie de sa gloire, la terre remplie de sa gloire. C'est le Seigneur. Era basira ra ra ra. Oh, ria basia ka ria ka. Oh, ria ba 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 ba. C'est la terre remplie ta gloire, Papa. La terre remplie ta gloire, Seigneur Jésus. Le Seigneur. Oh, la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de gloire. Nous t'adorons. La gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Oh, nous t'adorons, Seigneur Jésus. Tu es digne, Papa. Tu es digne de louange, Seigneur Jésus. Plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus haut. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Raiso ny fiderana sandratra Jesosy. Raiso ny fiderana sandratra Jesosy. Raiso ny fiderana sandratra Tompo malala. Aleloia. Misandrata Jesosy. Misandrata Ianao Tompo malala. Ny Andriamanitra izao rehetra izao. Ny Andriamanitra Israely. Ny Andriamanitra i Davida. Ny Andriamanitra i Jakoba. Ny Andriamanitra i Abrahama. Andriamanitra izao rehetra izao Ianao. Misandrata Jesosy. Misandrata Jesosy. Ny Andriamanitry ireo apôstôly 12. Andriamanitra izao rehetra izao. Andohalian-dohalika rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Oh Jesosy, manandratra Anao izay. Manandratra Anao izay. Manandratra Anao izay. Manome voninahitra Anao izay. Manome voninahitra Anao izay. Ary abasia karibaba. Ori abas karibas karibas karibas. Ori abas baba baba. Kely sisa ny fotoana. Kely sisa ny fotoana. Dia ho avy aho ny Tompo. Kely sisa ny fotoana. Miadia ny ady tsara ny finoana ianareo. Miadia ny ady tsara ny finoana. Mahareta, mahareta hatramin'ny farany. Fa izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. Nenena ny ady mafy atrehinareo amin'ity tany ity. Tsarovy fa lalana lalovan'i Jesosy izany. Lalana lalovan'i Jesosy ihany koa. Izy izay Andriamanitra tonga nofo, nandalo mangirifiry. Izany ihany koa no lalovanareo. Izany ihany koa no lalovanareo zanako. Jésus. Seigneur, Abba, tiako izay tia ahy, izay fatra-pitady ahy dia mahita ahy, katsaho mandrakariva aho, tadiavo ahy mandrakariva, katsaho aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako, dia hanampy anareo ny zavatra rehetra. Izaho ilay Alfa Omega, ny fiandohana sy ny fiafarana. Tiava ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ireo didy lehibe izay napetrako ho anareo. Misaotra Jesosy. Tiava ahy amin'ny fonareo rehetra. Fitiavana an'i Jesosy amin'ny fo rehetra. Tery ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Tery ka vitsy no mahita azy. Vitsy no mahita azy. Vitsy no maharitra mitady ahy. Vitsy no manaiky handeha araka ny fahamarinako. Vitsy no manaiky mandeha araka ny fahamasinako. Vitsy ny ho tafakatra. Vitsy no hahita. Vitsy. Tsy ny olona rehetra no afaka mahita. Fa izay manam-pahamasinana sy izay madio am-po ihany. Misaotra Jesosy. Mivavaha mandrakariva mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Mivavaha aza mitsahatra. Izaho no manome hery anareo, hery vaovao dia ny herin'ny Fanahy Masina. Izany no efa nomeko anareo. Nomeko anareo izany hery izany. Tsisy afaka mandrombaka an'izany eo am-pelatanako. Izaho no manome, izaho ihany koa no maka. Fantatro ny asan'ny tsirairay avy. Fantatro ny fikelezan'ainan'ny tsirairay avy. Mikely aina fatratra ianareo. Mitady ahy fatratra ianareo. Tsy foana ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo sy tsy matory andro aman'alina. Tsy foana izany. Izany mahatonga izany teniko izany hoe tsy foana, tsy foana ny fikelezanareo aina fa samy handray ny valim-pitiany avy ny tsirairay avy rehefa tonga aty amiko, handray ny valim-pitiany, valim-pitia. Si dit l'Éternel. Le temps est fini. Le temps est mauvais. Le temps est mauvais. C'est le début de la douleur. C'est le début de la douleur. Je disais à toi, ma servante, c'est le début de la douleur. Mihamafy. Nangirifiry ny tany. Hiangirifiry. Ho avy ny ady fahatelo. Ny ady fahatelo. Troisième guerre mondiale. Tout va détruire. Je disais Matthieu 24. Raha naneho ahy ny mpianatra ny hatsaran'ilay tempoly. Reo rehetra rehetra reo dia tsisy avela hisy vato hifanongoa fa ho ravana. Ho rava ny tempoly vato, ny tempoly trano, ho rava izany. Aza miantehitra amin'ny trano ianareo. Aza miantehitra amin'ny anaram-piangonana ianareo. Aza. Ho avy ny andro hiato amin'ny Samaritana, ilay vehivavy Samaritana nitenenako. Ho avy ny fotoana, tsy ho any an-tendrombohitra intsony, tsy ho any Jerosalema intsony, fa ao anatinao, ao anatinao, ianao ilay tempoly. Ianao ilay tempoly masina itoerako. Ianao ilay tempolin'ny Fanahy Masina itoerako. Izay itoeran'ny fonao dia ho aniko. Izay itoeran'ny fonao, ny harenao dia ho aniko ny fonao. Mitoetra aiza ny harenanao? Mitoetra aiza? Ahy izao rehetra izao, ahy ny vola sy ny harena, ahy izany. Za no manome, za ihany koa no maka, za no manamboatra, za no mandrava. Oh Jesus. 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 Alléluia. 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 Gloire à Jésus. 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 Gloire à les rois des rois. Et Seigneur du Seigneur. Gloire à le Seigneur du Seigneur. Jésus arrive. Jésus arrive. Jésus arrive. Le temps est mauvais. Le temps est fini. Tout va détruire. Tout va détruire. Ho avy ny mosary. Efa ao anatin'izany ianareo. Mosary hidangana ny vidim-piainana. Hidangana ny vidim-piainana. Tsy mahay manao na inona na inona ianareo raha misaraka amiko. Tsy mahay manao na inona na inona. Arabashekarabababa. Maro no nantsoina fa vitsy no fidina. Vitsy no manaiky ny teniko. Vitsy no mihaino ny teniko. Vitsy no mandeha amin'ny lalana tery. Fa ny ankamaroany dia mankany amin'ny lalana midadasika, mankany amin'ny fahaverezana. Repentez-vous. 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 Mila mibebaka ny oloko, na ny oloko aza, na ny kristiana, mila mibebaka. amin'ny fahamarinana, fahamasinana. Mila mibebaka, tsy miharoharo amin'ny ratsy, tsy miharoharo amin'ny ratsy. Tsy ao anatin'ny lainga aho, tsy ao anatin'ny lainga aho, tsy ao anatin'ny fiatsarambelatsihy aho, tsy ao anatin'ny fankahalana aho, tsy ao anatin'ny fireharehana aho, tsy ao anatin'ny fanandratan-tena aho, tsy ao anatin'ny ady aho, tsy ao anatin'izany aho, tsy ao anatin'ny fijangajangana aho. Ivelany ny alika, ny mpanao ody ratsy, ny mpijangajanga, ny mpangala-badin'olona, ny mpanao an-keriny, ny mpibitsibitsika, ny mpiteny ratsy. Ivelany tsy miditra amin'ny fanjakako izany. Ny masina ihany no miditra any an-danitra. Ny masina ihany. Ny masina hihamasina hatrany. Ny marina hihamarina hatrany. Ny ratsy dia hiharatsy hatrany. Fotoanan'izany izao vaninandro misy anareo izao. Fotoana hanamasinanareo tena bebe kokoa. Fotoana andehananareo fahamarinana bebe kokoa. Mitadiava ahy, tsy vitanareo izany raha tsy miaraka amiko ianareo, raha tsy eo aminareo aho. Aza matahotra fa indro aho momba anareo mandrakariva, mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Teniko izany, ary izaho dia tsy miala amin'ny teniko. Momba anareo mandrakariva aho. Momba anareo mandrakariva aho. Momba anareo mandrakariva. Izay rehetra mandà ahy eo anatrehan'ny olona, eo anatrehan'ny olona dia ho laviko ihany koa, eo anatrehan'ny anjeliko sy ny raiko. Izay rehetra mandà ahy, izay rehetra menatra ahy, dia ho menatra azy koa. Matahora an'Andriamanitra izay anarinareo any amin'ny helo. Matahora an'Andriamanitra fa aza matahotra olona. Aza matahotra olona. Raha mbola mitady sitraka amin'olona ianareo dia tsy mpanompon'i Kristy. Tsy mpanompon'i Kristy. Miasa mafy Satana. Miasa mafy Satana. Andavoana anareo. Mitandrema. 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 Fa tsy matory andreo manala izy. Mitady irika. Mitady lalana. Manao programa. Manao programa foana. Fa tsy azony amin'ny anankiray ianao. Dia tadiavany moyen ho lavo amin'ny anankiray. Mitandrema. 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 Sisy tany mafy izay nananao. Mba tsy zaka satroboninahitra. Mba tsy zaka satroboninahitra. Tany mafy Jesosy. Tany mafy. Mandra-piaviko. Mandra-piaviko. Ianareo no génération farany. Ianareo no génération farany. Ianareo no génération farany. Ianareo ilay voalazan'ny Baiboly. Hatratra ny fanatry farany. Ianareo no tratra ny fanatry farany. Le temps est fini. Le temps est fini. C'est le temps. de chercher ma face. C'est le temps de rester dans ma présence. C'est le temps d'aller évangéliser. Évangélise, évangélisez-vous, évangélisez-vous. Car beaucoup des âmes allaient en enfer. Beaucoup des âmes, beaucoup des âmes. Pourquoi vous ne parlez pas de moi? Pourquoi? Parle, prêche, prêche l'évangile, prêche. J'ai envoyé mes disciples, j'ai envoyé mes disciples pour parler mon retour, pour parler le royaume des cieux. Vous aussi, allez et évangélisez. Allez et évangélisez. Izay mampandroso anareo dia mandrosoa ao aminy ianareo torono fiadanana. Fa izay mandà anareo kosa dia mandà ahy. Izay rehetra tsy mihaino anareo dia tsy mihaino ahy. Jésus, Jésus, Jésus. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Maro no miliba, mifety, manao lavy. Tsy fantany ny hafaran'ny fiainany. Tsy fantany ho aiza izy. Tsy fantany hankaiza izy. Maro no efa voafatotra ny fanahiny any amin'ny fahaverezana. Ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany. Ringana. Ringana. Oria maskara baba. Hallelujah. Makarikosi makarikosi kara. Hallelujah. Makarikosi kirikuta makarikosi kirikuta. Oria masia karikosi karikosi masia. Yari masia karikosi karikosi karikosi. Hotel Jesosy ny ankohonanay. Hotel Jesosy ny ankohonanay zanakay. Mamindrafo Jesosy aho. Mamindrafo Jesosy amin'ny zanakay ankohonanay. Ireo retam-po aminay ray aman-dreninay Jesosy. Aie pitié maman de ma famille, de mes enfants. Seigneur Jésus, aie pitié, aie pitié. Miséricorde ma famille. Touche-les, Seigneur Jésus. Touche leur cœur. Touche leur cœur. Touche leur cœur. Touche leur cœur, Papa. Aie pitié, Yahweh. Aie pitié, Yahweh. Aie pitié de ma famille. Aie pitié de mes enfants. Miséricorde, Seigneur Jésus. Miséricorde, Seigneur Jésus. Miséricorde de toute ma famille. Miséricorde, Seigneur Yahweh. Aria masikara baba. Aria masia karikota bakali kale kole masikara kore ba. Okala masikara bakala masikara baba. Ole bakali kotikara washikara. Ole baba baba. Ole baba baba. Ole masikara karikota ba. Shikara boti boti koti Repentance. Repentance. Miavaka antsika ao Madagasikara. Miavaka antsika amin'ny firenena maneran-tany. Tahaka ny Fanahy Masina hivavaka antsika ho an'ny firenena. Firenena maneran-tany. Tsisy fiadanana intsony. Tsisy filaminana intsony ny Tompo. Tsy hijanona intsony io. Tsy hijanona intsony. C'est la préparation du troisième guerre mondiale. Est-ce que vous pensez ce qui va arriver? Est-ce que vous pensez? Est-ce que vous pensez? Oh, Saint-Esprit est triste. Saint-Esprit est triste. Car beaucoup de ses enfants ne croient pas les choses qui vont arriver. Beaucoup de ses enfants ne préparent pas. Ils ne sont pas préparés. Ils ne sont pas préparés. Ils sont allés seulement à l'église le dimanche. Mais le lundi, il fait comme il veut. Ce n'est pas ça la préparation, si dit l'Esprit de Dieu. La préparation, c'est jour et nuit. Jour et nuit. Jésus. Jour et nuit. Fais attention à tous les marches. Attention à tous les marches. Fais attention à tous les marches. Allez, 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 allez. À cette guerre déclenche, le monde va changer. Le monde va bouleverser. Le monde va bouleverser. Vous ne voyez pas les guerres à gauche et droite. Vous ne voyez pas. C'est le signe de début de la douleur. Et c'est ce qui va arriver. Vous ne supportez pas ça. Vous ne supportez pas ça. Moi, Jésus-Christ, viens de Nazareth. Vous ne pouvez pas supporter. Je disais depuis longtemps qu'il y aura les guerres, il y aura les tremblements de terre, il y aura les famines, il y aura les maladies. Je disais tout. Je disais tout. Eto zay Jesosy hivavaka ho an'ny firenena i Madagasikara. Vavaka zay Jesosy ho an'ny firenena Madagasikara. Ianao Jesosy ô tompon'ny filaminana fa tsy fikorontanana. Efa niteny ianao Jesosy ô ny amin'ny mpitondra rehetra tao. Efa nambaranao izany Jesosy ô raha nivavaka ho an'i Madagasikara aho. Efa niteny ianao fa maro ny ho faty. Maro no tratran'ny ady saina, hifamono, hifandratra, hiady plasy, hiady voninahitra. Jesosy. Tonga izany ankehitriny. Manambara izany ny fampibebahana ho an'ny kristiana rehetra. Fampibebahana ho an'ny olona rehetra ho tonga saina. Raha ny zava-misy Jesosy. Satria efa hiditra eo ianao ilay lehilahin'ota. Efa hiditra ilay lehilahin'ota dia ilay antikristy. Dia ilay antikristy. Alohan'ny izy hipetraka eo amin'ny fitondrana dia maka rà be dia be, mamono olona be dia be. Rehetra vonany eto anatrehanao, ny firenena Afrika vonany eto anatrehanao. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Amen, amen, amen. Misaotra ny Tompontsika amin'izay vavaka rehetra nataontsika teo izay. Misaotra ny Fanahy Masina ihany koa amin'ny fitarihany rehetra. Izy no Tompon'ny fandaharana dia antsika manaraka. Aleloia. Amen. Aleloia. Hiditra antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra momba ny Fanahy Masina izay efa notenenintsika, fangatahana ny Fanahy Masina. Dia ny tenin'Andriamanitra henointsika anao izany momba ny fanahin'ny fahalalana. Omaly tsika nijery ny fanahin'ny fahendrena. Afaka arahantsika le le fampianarana ao amin'ny YouTube. Androany dia fanahin'ny fahalalana no jerentsika satria tsika teo nijery tao amin'ny Isaia. Isaia toko faha-11 dia manambara ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Dia io izany jerentsika tsirairay aloha ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Dia avy eo tsika mijery ihany koa le rehefa vita zay raha mino fa mbola misy fotoana ihany koa mandritra ny 21 andro dia mijery tsika ny fanahy fanomezam-pahasoavana be dia be izay voalaza amin'ny Korintiana toko faha 12 angamba izay. Dia ho hitantsika ao izay fitarihan'ny Tompo izany. Amen, amen. Fa hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika, hivavaka tsika zao. Indray tsara indrindra any an-danitra ao. Misaotra Jesosy ao ny amin'izay vavaka rehetra nasandratra izay tapany voalohany izay Tompo ô, dia amin'izao fotoana izao izay Jesosy ô, hihaino ny teninao, handre ny teninao Tompo ô, dia mangataka Tompo ô ny Fanahinao Masina hidina eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hiteny aminay Jesosy. Jesosy malala. Jesosy malala mitenena ianao. Mitenena aminay ianao fa vonona izay hihaino anao. Mitenena aminay fa vonona izay Jesosy. Ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa didiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno fianasareta. Ny tsy fatohana rehetra fa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno fianasareta. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'izao toerana izao. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy fa ny Fanahinao Masina irery ihany no hiteny eto. Ny Fanahinao Masina irery ihany no hiteny eto Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Amen, amen. Maka tenin'Andriamanitra isika. Tenin'Andriamanitra ato amin'ny mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany toko faha-30 andininy Mpanjaka voalohany azafady a, toko faha-18 andininy faha-30 ka hatramin'ny faha-35. Mpanjaka voalohany toko faha-18 andininy faha-30 ka hatramin'ny faha-35 dia mbola ho vakintsika ihany koa ao amin'ny Samoela. Samoela voalohany, toko faha-17, andininy faha-38. Andininy faha-38 hatramin'ny faha-41. Samoela voalohany toko faha-17 andininy faha-38 ka hatramin'ny faha-41. Dia ny faharoa rehefa novakintsika teo, Mpanjaka voalohany toko faha-18 andininy faha-30 ka hatramin'ny faha-35 amin'ny anaran'i Jesosy. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Elia tamin'ny olona rehetra, Manatòna ahy. Dia nanatona azy ny olona rehetra. Ary Elia namboatra ny alitaran'ny Tompo izay efa rava. Ka naka vato 12 araka ny isan'ny firenen'ny zanak'i Jakoba, izay niavian'ilay tenin'ny Tompo hoe, Israely no ho anaranao. Ary izany vato izany dia nataony alitara ho an'ny anaran'ny Tompo, ary nanao ady kely manodidina ny alitara koa izy. Ary izany vato izany dia nataony alitara ho an'ny anaran'ny Tompo ary nanao ady kely manodidina ny alitara koa izy izay mifafy voan-javatra. indroan'ny famarana. Ary nandatra ny kitay hazo izy, dia nandrasany ny vatotr'ombilahy ka nametraka azy teo ambonin'ny kitay hazo. Dia nanao hoe, Fenoy fenoy rano ny siny efatra, ka idino amin'ny fanatitra dorana sy amin'ny kitay hazo. Dia hoy koa izy, Atopazo indray izany Atopazo Ataovy azafady. Ataovy indray izany dia nataony indray. Ary dia nataony indray koa ary ny rano nikorotsaka nanodidina ny alitara ka nofenoiny rano koa ny hady kely. Aleloia. Tohizako hatramin'ny faha-37. Ary nony tamin'ny fotoan'ny fanatitra hariva dia nanatona Elia mpaminany ka nanao hoe, Tompo ô, Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka ary Israely, aoka ho fantatra anio, aoka ho fantatra anio fa Ianao no Andriamanitra amin'i Israely, ary izaho no mpanomponao, ary araka ny teninao no efa nanaovako izao zavatra izao. Mihainoa ahy, mihainoa ahy Tompo ô, mba hahafantaran'ireto olona ireto fa Ianao Tompo no Andriamanitra ary Ianao no mampiverina ny fony indray. Amen. Ajanoko eo zany. Aleloia. Anao afaka mamaky tsara any an-tokantranonao any. Eto dia fantatsika tantaran'i Elia. Elia mpaminany. Efa fantatsika tsara io. Niady tamin'ny andriamanitry ny Bala. Satria ny Israely nanomboka nanaraka andriamani-kafa. Haleloia. Mpaminanin'ny Tompo izany Elia io. Dia izy nandositra any any amin'ny toerana misy azy noho ny nanoany fatahorana satria nieritreritra izy hoe ny Israely efa nivadika amin'Andriamanitra dia tsisy olona intsony ao fa tsy za irery. Nieritreritra hoe maty daholo ilay mpaminany tao. Maty daholo ny olona rehetra. Izay izany eritreretin'i Elia hoe ny mpamamy rehetra tao Israely efa tsisy intsony fa izy irery no sisa. Fa ny Tompo dia nihaona tamin'i Elia niteny aminy hoe. Tsy ianao irery izy ny sisa ao amin'i Israely fa mbola misy maro ny sisa tao Israely. Ny mpaminany izay na nanafenany. Iza le te nanafina an'ireo mpaminany sasany ireo dia nomeny hanina nomena sakafo satria le mpanjaka tamin'izay Ahaba angamba, Ahaba hamono ny zanak'Israely, zanak'Israely sisa. Dia tiany hovonoina avokoa fa tsy nanaiky izany aho. Fa tsy nanaiky ny Tompo fa niarovany ihany ny sasany tamin'ireo mpaminany ireo. Aleloia. Amen. Satria ilay mpanjaka teo dia ratsy toetra be. Ilay mpanjaka teo ratsy toetra be izany dia nitady izy hamono ny mpaminan'ny mpaminanin'Andriamanitra. Izay no nahatonga an'i Elia nandositra. Raha tsy diso aho mpanjaka Ahaba angamba izay. Ia. Mpanjaka Ahaba. Nanenjika kristiana be dia be izy, nanenjika mpanompon'Andriamanitra. Fa Elia nefa mbola tavela tao satria izy mpaminanin'ny Tompo. Dia hiditra amin'ilay fanahin'ny fahalalana tsika. Inona moa izany hoe ilay fanahin'ny fahalalana? Tao amin'i Elia dia manana ny fanahin'ny fahalalana izy. Ny fanahin'ny fahalalana tao amin'i Elia dia raha mijery tsika. Ny fandaminany teto, le fandaminany le zavatra eto hoe an, ohatra zany tsika raha tsika mpanompon'ny Tompo a, ohatra zany mpanompon'i Jesosy tsika, dia mila zany ianao a manana fahalalana, tsy le fahalalan'izao tontolo izao fa fahalalana an'Andriamanitra, fahalalanao ny zavatra tena ary abasikarabasikarabasikarababa ory abasikarabababa. Mahita vehivavy mivavaka, mahita vehivavy mitona am-bavaka, Jesosy anie hamaly vavaka anao, Jesosy anie hihaino ny vavakao. Ory abasikarabababa ory abasiakarabasikarabasikarabasikarababa. Mandohalika io vehivavy io. Hitako mivavaka izy mikimpy ny masony. Eo am-padoadiana, ohatran'ny mandravarava ny asan'ny devoly sy ny sampy rehetra koa. Jésus, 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 Jésus. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Dia tohizantsika tenin'Andriamanitra teo. Rehefa avy eo zany a, le fanahin'ny fahalalana, le fanahin'ny fahalalana zany a, io no apetraka ny Tompo amintsika. Tsy le fahalalana avy amin'izao tontolo izao. Averiko foana. Le fahalalana avy amin'izao tontolo izao, jerentsika ireny savant ireny. Jerentsika ah, tena olona tena efa tapo fahaizana. Mila mitandrina an'ireny. Ao ihany koa le milaza tena hoe nandinika ny rehetrarehetra izy, nandinika ny ohatra hoe baiboly, tena hoe nianatra izy nahavita fianarana dia manana fahalalana, manana diplôme. Dia misy ihany koa mahalala an'io baiboly io fa tsy araka fitarihan'ny Fanahy Masina. Izany hoe fantany tsara ny tenin'Andriamanitra fa izy tsy manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny. Misy be dia be philosophe manana baiboly mamaky an'io, maka an'io baiboly io fa ny fahalalana an'ilay zavatra anaty baiboly dia fahalalana avy amin'ny olombelona satria raha tsy ny Fanahy Masina tsy fantatsika ny zavatra teneniny ato amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Misaora an'i Jesosy ianao satria omeny ny Fanahy fahalalana. Misaotra anao Jesosy satria omenao Fanahy fahalalana izay. Alléluia. Misaotra Jesosy. Dia le fanahin'ny fahalalana amin'izay zany eto a, jerentsika Elia fa inona no ataony eto hoe nanamboatra izy alitaran'ny Tompo. Dia rehefa avy namboatra ilay alitara izy a, dia naka vato 12. Fahalalana avy aiza zany nahazoana an'ireo? Amen. Araka ny isan'ny firenen'ny zanak'i Jakoba. Araka ny isan'ireo firenen'Israely 12 no isan'ny zanak'i Jakoba. Dia iny zany nangalany an'ilay vato 12 sy nanaovany ny alitara, nanao alitara izy. Dia ny manaraka, rehefa vita ny vato 12, dia izany vato izany dia nataony alitara amin'ny anaran'ny Tompo. Ary nanao ady kely Voadidina ireo vato ireo zany nataony teo amin'ny alitara io, manodidina ny alitara ho an'ny Tompo, ary nanao ady kely manodidina ny alitara koa izy, izay mifafy voan-javatra indroan'ny famarana, ary nandahatra ny kitay koa izy. Aleloia. Rehefa natsangany ny alitara, naka ny vato 12 izy. Dia naka kitay hazo izy an, dia nandrasany vatombilahy ka nametraka azy teo ambonin'ny kitay hazo. Dia nanao hoe. Teo ambonin'ny kitay hazo. Dia nanao hoe, Fenoy rano ny siny efatra, ka idino amin'ny fanatitra hodorana sy amin'ny kitay hazo. Dia hoy koa izy, Ataovy indray izany, ataovy indray izany. Ary koa izany ataovy, natao intelo izany ilay rano, natopa intelo teo amin'ilay hazo nisy vato, aleloia, amen. Dia. Dia rehefa natao izany ireo vato ireo, natao ilay rano, dia rehefa niantso ny anaran'Andriamanitra Elia, dia tonga ny afo nandoro an'ilay fanatitra. Amen, amen, amen. Eto izany ilay fahalalana nomen'i Jesosy an'i Elia handresen'ny Andriamanitr'i Bala. Amen. Eto zany sahalan'ny hoe manao combat spirituel Elia eto. Miady Elia eto manoloana ny Andriamanitry ny Bala. Dia fahalalana avy eo izany nandresen'i Elia ny Andriamanitr'i Bala. Hitantsika ny Andriamanitr'i Bala mamaky hatramin'ny farany tsika fa novonoin'i Elia ireo. Novonoiny mihitsy ny rasarasainy. Satria nandresy ny Andriamanitry ny Elia. Ka io fahalalana io zany dia le fahalalana avy amin'Andriamanitra. Andriamanitra no mala- no manome ny fahalalana antsika ry havana. Mila angatahantsika zany hanana an'io tsika. Na tsika ary hanao fa- handroaka devoly a, mila fahalalana avy amin'i Jesosy. Tsy ataotao fotsiny. Fa mila ianao mahazo tari-dalana avy amin'ny Fanahy Masina. Dia ny Tompo manome fahalalana ao anatinao. Ny Tompo mandatsaka ilay fahalalana ao anatinao. Dia iny mitarika anao hanao an'ilay zavatra dia handresenao an'ilay fahavalo. Amen. Fa raha mandeha merintsika foana antsika dia ho resy. Izay no tenenako an'ilay savant en philosophie mahay an'io baiboly io fa tsy araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Misy ihany koa mpanompon'Andriamanitra maka an'io baiboly io fa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy voatariky ny Fanahy izy. Fa juste fahalalany maha olombelona azy ny amakiany an'io baiboly io. Fa rehefa ianao tarihin'ny Fanahy Masina dia ilay fahalalana omen'ny Tompo anao fahalalana avy amin'Andriamanitra. Amen. Ka io fahalalana io amin'ny fiainantsika rehetra raha manana an'io ianao an, dia tena hoe mahomby ny fiainanao ary maharesy foana ianao. Amen. Satria ny fahalalana dia avy amin'Andriamanitra. Nareo intelligent, olona manam-pahaizana nareo, fahalalana avy aiza? Avy amin'Andriamanitra manome anreo. Misy izao. Misy izao ohatra hoe inona le ohatra nalaiko teo? Misy ohatra le fahalalana ihany koa zany tsy avy amintsika mihitsy io, tsy avy amintsika. Izay ilay hoe fanahy plus fahalalana. Tsy maintsy mangataka ilay fanahy ianao hanome fahalalana anao. Ny fahalalana dia hoe avy amin'ny teny hoe mahalala, mahalala zavatra, mahafantatra zavatra, amen, mahatakatra zavatra. Ka io zany mila ananantsika ihany koa. Alalanao zavatra hoe hisy zavatra ho avy, hisy zavatra hitranga. Le fanahin'ny fahalalana manome anao an'io. Mampahalala anao, mampahafantatra anao. Amen. Hisy fotoana nizarako le hoe début de la douleur, le troisième guerre mondiale ho avy amin'izany. Tsy zavatra fantatro io. Fa avy aiza ary mampiteny anao? Le fanahy masina. Alléluia. Ilay fanahy tao anatin'i Elia dia fanahin'ny fahalalana. Nahalalany hoe haka vato 12 aho, haka kitay hazo aho, hanao alitara aho, dia tondrahana intelo. Isa telo dia isa masina ihany koa. Isa 12 dia isan'ny zanak'Israely. Amen. Misy ministera be dia be io zany. Fahalalana nomen'Andriamanitra an'i Elia. Alléluia. Jerentsika ihany koa ny tantaran'i Davida le novakintsika teo an, le nomeko teo an, Samoela voalohany toko faha-17 andininy faha-38 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Saoly nampiakanjo an'i Davida ny akanjo fiadiany ary nanisy fiarovan-doha varahana tamin'ny lohany sy nampiakanjo azy akanjo fiarovan-tratra. Ary Davida namehy ny sabany tamin'ny akanjo fiadiany dia nanandrana handeha fa tsy mbola nahazatra azy izany. Ka hoy izy tamin'i Saoly. Ary Davida namehy ny sabany tamin'ny akanjo fiadiany dia nanandrana handeha fa tsy mbola nahazatra azy izany. Ka hoy izy tamin'i Saoly, Tsy afa-mandeha amin'ireo aho, fa tsy mbola nahazatra ahy. Ary dia nesorin'i Davida, nesorin'i Davida. Dia nitondra ny tehiny teny an-tanany izy, andininy faha-40, sady nifidy vato kilonjy dimy tao amin'ny lohasahan-driaka, ka nataony tao anatin'ny kitapo fitondran'ny mpiandry ondry izay teny aminy, ary ny antsamotadiny koa teny an-tanany, dia nanatona an'ilay Filistina izy. Ary ilay Filistina nandroso nanatona an'i Davida, sady teo alohany ny lehilahy nitondra ny ampinga lehibe. Aleloia. Tohizako, ary nony nijery an'i Davida ilay Filistina ka nahita azy, dia nianjonanjona taminy fa tanora izy sady mena volo no tsara tarehy. Eto dia momba an'i Davida indray. Davida dia nanana fahalalana avy amin'Andriamanitra ihany koa. Raha antsika izany mpanompon'ny Tompo, ampiasain'i Jesosy dia tsy maintsy tokony hanana an'io fahalalana io. Nomen'i Saoly izy fiadiana teto, hoe hoentiny hiady manoloana an'i Goliata. Fa rehefa handeha Davida hitondra an'ilay fitaovana, tsy hainy mampiasa azy. Aleloia! Tsy hainy mampiasa azy. Satria tamin'izany fotoana izany ny zanak'Israely mampiasa an'ireny hoe fiarovana tratra, fiarovana loha, dia mitondra an'ireny dia miaraka amin'ny kiraro, dia miaraka amin'ny sabatra. Davida anefa tsy hainy mampiasa an'izy. Dia nahazo fahalalana izy avy amin'ny Tompo hoe esory ireo fa tsy hainao mitondra azy. Dia nesoriny izany satria tsy hainy mitondra azy. Avelao aho izy Davida fa tsy haiko mampiasa an'ireto fa inona no nalainy? Vato dimy. Aleloia. Io ilay hitantsika teo hoe ilay resaka vato. Ilay vato 12. Eto dia vato dimy indray. Aleloia. Dia iny izany ilay fahalalany, ny fahalalan'i Davida hoe tsy handreseko an'i Goliata aty raha ireto ny entiko. Fa zaho izy an, le zavatra nahazatra ahy reto ihany ny entiko. Le vato dimy an, dia le flesy, nisy flesy teny an-tanany. Amen. Raha tsy diso aho zay le le antsamotadiny. Le antsamotadiny. Ya. Dia nieritreritra i Goliata hoe tsinontsinona ity Davida ity. Inona ny antony ahatongavany hoe izy satria izy zazakely, tanora kely. Fahalalana avy aiza no nomen'Andriamanitra an'i Davida handreseny an'i Goliata? Voalohany indrindra Davida tsy nandehandeha fotsiny. Haleloia. Fa nahazo fahalalana toromarika avy amin'ny Fanahy Masina izy hoe ireto vato dimy ireto no andresenao azy sy ity fileso ampiasainao ity ihany. Fanahy avy aiza io? Fanahin'ny fahalalana, fanahin'ny fahatakarana. Amen. Izay ilay fahalalana avy amin'Andriamanitra izay. Tsy fahalalana avy amin'ny olombelona. Ny fahalalana avy amin'ny olombelona dia tahaka an'i Saoly teto. Ny fahalalan'i Saoly hoe raha tsy miaraka amin'ireto fiadiana ireto izy dia ho resy Davida. Non, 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 tsy izay ilay fahalalana avy amin'Andriamanitra. Le fanahin'ny fahalalana dia izy mihitsy mametraka an'izy ao anatinao. Izy mihitsy miteny anao zao anaovanao an'io andresenao an'io. Ny an'i Elia teo dia rano. Rano dia ny tenin'Andriamanitra, misaotra Fanahy Masina. Ny rano miampy ny hery an'ny zanak'Israely 12 dia izany hoe fanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Satria Andriamanitra Andriamanitry ny Israely. Dia iny anarana Israely anatin'ny fireneny 12 ny zanak'i Jakoba no natambatry ny iray. Izany hoe nitambatra iray tao izany ny Andriamanitry ny Israely, satria izy lohan'ny Israely, natambatra ny vato 12. Nasiana afo, nasiana kitay, azafady, nasiana kitay, nasiana rano tondrana intelo. Dia nirotsaka ny afo avy any an-danitra. Le rano raha ny fijerin'olona dia mamono afo. Izay le fahalalan'olombelona. Fa ny fahalalana avy amin'Andriamanitra ry havana, Fanahy Masina manome an'io. Haleloia. Fahalalana avy amin'Andriamanitra ny tsara indrindra. Izay mahatonga an'i Jesosy miteny, ohabolana angamba izy miteny hoe, miankina, ankino amin'i Jesosy izy ny fiainanao, dia ho lavorary izay rehetra ataonao. Aza miankina amin'ny fahalalanao izy, satria izay no tena hoe misy ny fahalalan'olombelona. I Saoly, satria izy efa niala aminy Andriamanitra, dia ilay fahalalana ilay fitaovana teny aminy ireto mampandresy anay ny sabatra sy ny sisa. Fa hoy izy, hoy izy Davida, jereo fotsiny hoe, izaho izy manantona anao amin'ny herin'Andriamanitra, fa tsy amin'ny herin'ny sabatra. Aleloia, izany fahalalana avy amin'Andriamanitra, na ny teny naloaky ny vavan'i Davida aho, fahalalana avy amin'Andriamanitra, na ny teny naloaky ny Elia, fahalalana avy amin'Andriamanitra. Amen. Andriamanitra mametraka an'izy ao anatin'ny tena, mametraka an'izy ao anatiny handreseny ny Andriamanitry ny bala. Ny mpanompon'Andriamanitra mila manana ny fahalalana, fanahy fahalalana. Fa tsy mandeha fotsiny amin'izao. Omaly tsika nijery ny fahendren'i Solomona. Nijerintsika avy jerentsika koa ihany koa ny fahendrena nananan'i Estera. Dia tsy haiko hoe iza koa nijerentsika ilay fahendrena iza koa. Josefa ihany koa. Josefa nanana fahendrena izy, nandositra izy ny fijangajangana. Nandositra izy ny fijangajangana. Anaran'i Jesosy. Handositra izy ny fijangajangana. Fahendrena. Raha jeren'olona dia hoe adala. Ny fijerin'olona dia ohatr'izay. Satria ny fahendrena avy amin'Andriamanitra dia fahatahorana azy. Natahotra an'Andriamanitra Josefa dia nandositra ilay fijangajangana. Amen. Tahaka an'izay ihany koa Estera. Estera dia nanantona an'ny mpanjaka nefa tsy mahazo miseho amin'ny mpanjaka izy mandritra ny 30 andro. Fa noho ny hoe risque izy ho an'ny firenena dia nandeha. Estera nanam-pahendrena be Estera. Sady manana ny fahalalana ihany koa. Mila feno an'io izany ny mpanompon'Andriamanitra rehetra rehetra. Mila le feno ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ny fanahy fahalalana tao amin'i Estera ihany koa. Jerentsika ny vehivavy rehetra niditra tao amin'ny mpanjaka fa avec maquillage, avec lokomena, avec ny lamaody sy ny sy ny sisa satria Hagay le mpikarakara an'izy ireo tao, afaka vakianao tantaran'i Estera, dia izy no nikarakara an'izy ireo tao. Dia izy nampianatra an'izy ireo teo. Ny tandindon'i Hagay dia tandindon'ny Fanahy Masina. Mampianatra antsika. Fa reto izany mirehareha amin'ny hatsaran-tarehiny sy ny lamaodiny. Dia iny nentiny niditra tany amin'ny mpanjaka fa tsy tian'ny mpanjaka. Fa inona atao amin'i Estera? Estera nitolorany Hagay hevitra. Dia ilay Fanahy Masina. Nanolotra hevitra azy hoe aza mitondra n'inon'inona, aza manisy n'inon'inona. Tsy nanao n'inon'inona Estera fa lasa. Satria izy nahita fitia teo anatrehany. Aleloia. Ny fahalalana tao amin'i Estera dia izay ihany koa. Tsy nitondra n'inon'inona izy nankao amin'ny mpanjaka, fa inona no hitan'ny mpanjaka teny aminy nahita fitia izy satria ny toetrany. Aleloia. Mila manana fahalalana izany ny fanarahana an'i Jesosy. Azonao hoe andresenao zavatra anankiray, azonao zavatra anankiray, tu dois intelligent. Alléluia. Io angatahantsika amin'i Jesosy. Angataka an'io tsika, hivavaka an'io tsika. Hivavaka omen'i Jesosy fanahin'ny fahalalana. Amen. Haleloia. Mba omen'i Jesosy ny fanahy fahalalana anie zaho sy anao. Estera rehefa nanana izay fahalalana izay izy niditra tao amin'ny mpanjaka, izy no lasa vadin'ny mpanjaka. Tahaka an'izay koa Elia rehefa nataony ilay izy, nandresy izy, izy nahafaty ny andriamanitr'i Bala. Tahaka izay ihany koa Davida, izy nandresy an'ilay Goliata. Amen amen. Amen. Na io délivrance ataontsika io, hi-délivrer olona anankiray ianao, tsy maintsy manana fanahy fahalalana ianao. Famehezan'ny devoly eo fotsiny ianao, aviliviliny eo ianao raha tsy manana intelligent. Alléluia. Soyez intelligent. Angataho raha tsy manana an'izany ianao. Angataho feno ny fanahy fahalalana. Omen'i Jesosy ireo, omeny. Indrindra ny amin'ny tontolon'ny ara-panahy, omeny. Olon'izao tontolo izao, ny olon'izao tontolo izao ireo mihazakazaka amin'ny fahalalana, amin'ny diplaoma. Iny ilay resaka diplaoma ny tany. Dia diplaoma izao, ingénieur izao, sy ny sisa. Io ilay fahalalana sy fahaizana ety amin'ny tany. Fa ny fahalalana tsara indrindra dia ao an-danitra ao. Alléluia. Amen, amen, amen. Ka aoka antsika hanana an'io fanahy fahalalana io mba handresenao ilay fahavalo Satana. Ary omen'i Jesosy anao io apetrany ao aminao. Raha hainao mampiasa azy ka mihaino anao ilay feon'ny Fanahy Masina ao anatinao, dia tanterakinao io dia mandresy ianao. Alléluia. Amen, amen, amen. Zay zao an, na vetivety an, nandroaka devoly nanao délivrance olona anakiray, olona anakiray, Alléluia, fa isaorana ny Tompo nitari-dalana ary nanome fahalalana izy. Tena hoe anatin'ny voafaritra mihitsy izy, fa ny Fanahy Masina hitanao hoe tena miditra an-tsehatra manome fahalalana, tolo-tsaina. Alléluia. Alléluia. Efa nanao ny délivrance n'ilay vehivavy anankiray izay aho. Dia hita mihitsy izy hoe misy devoly ao anatiny. Aleloia. Misy devoly ao anatiny. Fa rehefa teo izay izany, Dia tena hoe omen'ny Tompo fahalalana amin'ny tenin'Andriamanitra, omen'ny Tompo ny fahalalana ny amin'ny fanontaniana rehetra izay natao tao aminy. Fa tena mamaly mihitsy ilay devoly ao aminy. Tena miteny mihitsy ilay devoly. Alléluia. Fa nanome fahalalana anay mihitsy izany ny Fanahy Masina hoe anontanio izao, mitenena izao, izao no ataovy, izao no ataovy. Alléluia. Dia hita hoe mihasitrana mihitsy izy amin'izao satria izay hoe le fahalalana omen'ny Tompo zany no ahafahanao mandresy an'ilay devoly satana. Alléluia. Ka angatahantsika zany io fanahy fahalalana io. Hangataka azy tsika zao. Dia angataho ho feno ianao omen'i Jesosy anio. Omeo ahy hoe Jesosy ny fanahin'ny fahalalana. Omeo ahy le fanahin'ny fahalalana hoe Jesosy. Mba ahaizako mamindra, ahaizako mandeha anao ny araka ny sitraponao. Haleloia. Ka hivavaka antsika amin'izao fotoana izao, hangataka ny Fanahy fahalalana hameno antsika. Angataho aza avela raha tsy feno ianao. Aza avela raha tsy feno ianao. Haleloia. Bashikarabakatetetetete. Haribashiarabashiarabababa. Ka tsy ho fahalalana avy amin'ny olombelona no azontsika, fa fahalalana avy amin'Andriamanitra. Babababababashararara. Oh, riabasiakotabakalikozabakasa. Oli abakali oli oli bashikala bakali shika. Hali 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 hali. Hali kuli basikala basikala. Haleloia. Masina ianao Andriamanitra. Masina ianao Andriamanitra. Masina ianao Andriamanitra. Hivavaka tsika. Fanahy Masina mila anao zay. Mila anao zay Dada o, henonay ny teninao teo. Mila le fanahin'ny fahalalana avy aminao zay. Misaotra Jesosy fa manome fahalalana anay foana Ianao. Tsy fahalalana avy amin'izao tontolo izao Jesosy fa fahalalana avy aminao. Fanahin'ny fahalalana, fenoy aho Jesosy ô. Fenoy ilay fahalalana avy aminao aho Jesosy. Fenoy ny fahalalana avy aminao. Fenoy fanahy fahalalana aho Jesosy. Mihira ilay fanahy fahalalana Jesosy. Tahaka nanomezanao an'i Davida. Tahaka nanomezanao an'i Saoly. Tahaka nanomezanao Jesosy izay rehetra Jesosy tsy voatanisako eto. Mira fahalalana Jesosy. Mira le fanahy fahalalana avy aminao zay Jesosy. Meo anay Jesosy le fanahy fahalalana. Eo anay Dada malala ho fanahy fahalalana. Mangetaheta izany izay Jesosy ô. Satria isan'ny mpanomponao izay. Isan'ny mpanomponao izay. Mila le fanahy fahalalana izay Dada ô. Mila le fanahy fahalalana avy aminao. Indrindra Jesosy amin'izao famindra sy fandehanay amin'ny fanarahana anao izao. Dia mila fahalalana avy aminao izay. Tsy te handeha hamery ny tenanay izay Jesosy ô. Tsy te handeha hamery ny tenanay izay Jesosy ô. Fa mila ny fanahinao masina. Mila ny fanahinao masina. Eo le fanahy fahalalana izay Jesosy. Eo le fanahy fahalalana avy aminao izay Dada. Mila le fanahy fahalalana avy aminao izay Jesosy. Henoy ilay fanahy fahalalana. Henoy ny fanahy fahalalana avy aminao Satana. Yary, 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 yary. Fenoy fanahy fahalalana izay Jesosy amin'izao fanatry farany izao. Mila ilay fanahinao izay Jesosy. Dia ilay fanahin'ny fahalalana, fahatakarana, fahafantarana. Jesosy ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila fahalalana avy Aminao. Mila fahalalana avy Aminao. Fenoy ny fahalalanao izay Fanahy Masina ô. Fenoy ny fahalalanao izay Fanahy Masina ô. Fenoy ny fahalalanao izay Fanahy Masina ô. Fahalalana avy Aminao. Fahaizana avy Aminao. Omeo fahalalana Jesosy. Fahalalana. Fahalalahana avy aminao. Fahalalahana avy aminao Dada. Jesosy. Eo ilay fahalalahana izay, fahalalahana feno avy aminao. Fahalalahana feno Jesosy mba tsy hisy harombaka izany ety an-tananay. Fa izay rehetra lazainao dia ho tafiditra ao anatinay Jesosy. Henoy ny fahalalana anao. Henoy ny fahalalana anao Jesosy. Henoy ny fahalalana anao Tompo. Henoy ny fanahin'ny fahalalana ao Jesosy. Fanahin'ny fahalalana avy mameno ahy. Fanahin'ny fahalalana mameno ahy. Avy Dada. Avy Dada. Henoy ny fanahin'ny fahalalana avy aminao izay Jesosy. Henoy ny fanahin'ny fahalalana avy aminao. Fahalalahana avy any ambony Jesosy ô. Fahalalahana avy any ambony fa tsy avy ety an-tany Jesosy ô. Fenoy izay Tompo ô mandritra an'izao 21 jours izao. Mandritra an'izao 21 andro izao Jesosy ô. Dia ho fenoinao mitafotafo izay ny fanahinao. Ilay fanahin'ny fahalalanao. Ilay fanahin'ny fahalalanao. Fenoy izay Jesosy ô. Fenoy izay Jesosy ô. Fenoy izay Jesosy ô. Fenoy izay Tompo malala ô. Ho tahaka an'i Estera. Ho tahaka an'i Davida. Ho tahaka an'i Elia. Ho tahaka an'i Elisa. Jesosy ô. Henoy ny fanahy fahalalana izay. Henoy ny fahalalana izay. Henoy ny fahalalana. Henoy ny fanahy fahalalana avy aminao. Henoy ny fanahy fahalalana. Henoy ny fanahy fahalalana. Henoy izay Jesosy ô, fanahy fahalalana avy aminao. Fahalalana avy aminao Jesosy ô. Arotsaho aminay Dada malala. Arotsaho amiko Jesosy ô, fahalalana hitombo ato anatiko. Hitombo ato anatiko. Hiasa ato anatiko. Hiasa ato anatiko. Fanahin'ny fahalalana. Fanahin'ny fahalalana. Fanahin'ny alikoty basisaka bakasaka. Oria basiaka kota baka. Haleluya Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, fenoy ny fahalalana Anao izay. Fenoy ny fahalalana Anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy ny fahalalana Anao izay Fanahy Masina. Haleloia Fanahy Masina, fenoy ny fahalalanao, fenoy ny fahalalana avy aminao. Oh ry ababababababa, mahita rano mangarangarana madio, rano mangarangarana madio. Haleloia. Haleloia. Ianao le ranon'aina soa Jesosy. Ianao le ranon'aina velona Jesosy. Ianao le ranon'aina mipoipoika Jesosy. Mangataka izay Jesosy le fahalalana avy aminao. Ireo fahalalana avy aminao. Omeo fahalalana avy aminao izay Jesosy. Ho feno fanahy fahalalana izay. Ho feno fanahy fahalalana izay. Ho feno fanahy fahalalana izay. Fanahin'ny fahalalana ho azonay eto. Tsy mivoaka ho azy eto izay Jesosy raha tsy fenoinao. Fenoy ilay fanahy fahalalana izay. Fenoy ny fanahy fahalalana izay. Fenoy ny fanahy fahalalana. Henoy ny fahalalana anao izay Jesosy. Fenoy ny fahalalanao. Fenoy ny fahalalanao. Fenoy ny fahalalanao. Henoy ny fahalalanao izay Dada. Henoy ny fahalalanao izay Jesosy. Tahaka an'i Elia, tahaka an'i Davida, tahaka an'i Estera. Henoy ny fahalalanao izay. Fahalalana avy any ambony Jesosy fa tsy avy aty an-tany. Ny fahalalan'olombelona Jesosy dia manam-petrany ihany. Ny fahalalan'olombelona dia misy limite ihany. Fa ny fahalalana avy aminao Jesosy dia maharitra mandrakizay. Ny fahalalana avy aminao Jesosy dia tsisy handravana izany. Ka fenoy ny fahalalanao izay. Haleloia. Ireo ny fahalalana fanahy ny fahalalana izay. Hosana. Henoy ilay fanahy fahalalana izay Dada. Fanahy ny fahalalana avy aminao. Fanahy ny fahalalana avy aminao. Fanahy ny fahalalana avy aminao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy any amin'ny fanahy ny fahalalana izay nomenao anay. Misaotra amin'ny fanahy fahalalana fa hitafotafo ato anatinay. Hiredareda ato anatinay ny fanahinao Tompo. Izany no hetahetanay Jesosy ô. Satria Ianao dia fiandohana nanomboka teto nanomboka omaly ka tratran'izao andro faharoa izao indray Jesosy ô mivavaka sy mifadikanina ny taonay. Jesosy ô, amenao hery izay. Hery Jesosy ô. Oriasaka. Haleloia. Fenoy izay Jesosy ny fahalalana avy aminao. Fenoy izay Jesosy ny fahalalana avy aminao. Oh, riaba siaka ribo shikar baba. Oh, riaba baba baba. Oh, ria siaka riaba baba baba. Eh, raba siaka riaba baba. Oh, riaba siaka ria. Oh, ria siaka ria. Ho feno ny fanahy fahalalana avy aminao izay. Ho feno ny fanahy fahalalana avy aminao izay. Ho feno mitafotafo izay raha mangataka amin'ny fonay tokoa. Henoina ny fahalalana avy aminao. Henoy ny fahalalana avy aminao. Haleloia. Ori Misaotra Jesosy. Misaotra amin'ny fahalalana omenao. Misaotra Jesosy mampahalaza zava-miafina amin'ny fiainana. Misaotra Jesosy ô. Misaotra nanomezanao anay ny fanahy fahalalana. Misaotra fa midina eto ny fanahinao. Misaotra fa eto ny fanahinao masina. Misaotra Jesosy. Ho feno izay manomboka izao. Misaotra amin'ny fanahy fahalalana omenao anay Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Oria ba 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 ba. Era ba shegara ba shegara ba shararara. Oria ba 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 ba. Jesosy, hitafotafo ato anatinay ny fahalalana avy aminao. Tafotafo ato anatinay ny fahalalana avy aminao. Ka tsisy Tompo afaka handrombaka an'izany izay efa nomenao anay. Tsy fahalalana avy amin'ny olombelona fa fahalalana avy aminao. Ka dia misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, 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 amen. Misaotra ny Tompo tsika. Vao fenon'i Jesosy ianao fanahy fahalalana. Aza matahotra ianao, aza manahy. Fa omen'i Jesosy anao io, omeny. Omeny. Raha mangataka anao dia omen'i Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Nanomezanao. Haleluia. Amen. Hivavaka antsika. Hivavaka antsika hanolo-tena. Dia rehefa avy manolo-tena antsika, mamarana ny fotoana. Haleluia. Jesosy malala ô. Ndreto izay manolo-tena ho Anao. Ho anjakanao tanteraka ny fiainanay manomboka izao. Manomboka izao izay Jesosy ô dia tsy handeha amin'ny herinay na fahalalana intsony. Alléluia. Alléluia. Jesosy malala ô, manandratra anao fona tato mandra-pialan'ny fofonaiko. Hanome voninahitra anao Jesosy. Misaotra ny amin'ny fanahy fahalalana izay efa omenao anay Jesosy. Misaotra Jesosy. Mila anao izay fanahy fahalalana. Ameno anay manomboka ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Fenoy anao izay fanahy masina. Fenoy anao izay ilay fanahy fahalalana. Fenoy ilay fanahy fahalalana izay. Fenoy ilay fanahy fahalalana izay. Fenoy ilay fanahy fahalalana avy aminao izay. Ary manolo-tena ho anao izay. Ho anjakanao kay tena hitoetra ato anatinay ilay fahalalana avy aminao Jesosy. Tena hitoetra ato anatinay Jesosy ny fahalalana avy aminao. Ka tsisy harombaka an'izany satria ny teninao ato anatinay. Satria ny teninao no mahafaka anay. Efa ny fahalalanao Jesosy dia hanjaka tanteraka ato anatinay. Dia ny fanahiny hanjaka ato anatinay ilay fahalalana avy aminao. Anjakao tanteraka izay Jesosy ô. Anjakao tanteraka ny fiainanay Jesosy manomboka izao. Anjakao Jesosy ô ka ny Fanahinao no hanjaka sy hiasa ao anatinay Jesosy dia ilay fahalalana avy aminao. Hanjaka manomboka izao amin'ny zanakao, amin'izay rehetra mangetaheta anao, amin'izay rehetra tonga eto Jesosy ô dia ho fenoinao amin'izany ka ny fahalalanao no hanjaka amin'ny fisainanay, ny fahalalana avy any ambony fa tsy handeha hamery ny tenanay intsony Jesosy ô. Ary anay, hanaiky Ianao, ary hanaiky Ianao ny androm-piainana rehetra, hanaiky hanjakan'ny Fanahinao Masina Tompo malala ô. Mba tena hijoro tsara izahay, tsy ho lavo, tsy ho ketraka, Jesosy malala ô. Anjakao izay. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amen. Alléluia. Hamarana fotoana antsika, hisaotra ny Tompo lehibe tsika ny amin'ny fanatrehany teto. Jesosy, misaotra Anao eram-po eran-tsaina ny amin'ny fanatrehanao. Amin'ny fandrianao. Niaraka taminay teto Ianao. Nampahery anay Ianao. Nanome hery anay Ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Jesosy ô, mametraka ny fiainako rehetra azo antoka am-pelatananao. Indrindra amin'ity tontolo andro ity dia arovanao izay rehetra rehetra Jesosy. Na mandeha na mitoetra n'aiza n'aiza misy anay, any am-piasana, ao amin'ny toerana iasanay, dia Ianao niaro anay Jesosy homba anay. Mankasitraka Jesosy malala ô, Tompon'izao rehetra izao, Andriamanitra lehibe sy mahagaga. Misaotra midera Anao Ray. Misaotra sy manome voninahitra Anao Ray. Misaotra Tompo ô. Omenay voninahitra ny anaranao. Omenay voninahitra Jesosy indrindra ny amin'ny teny izay nomenao teto. Ny filazana rehetra izay nataonao teto dia isaoranay Ianao Tompo ô. Isaoranay Ianao Tompo ô. Ka dia mametraka ny fiainanay izao antoka am-pelatananao Jesosy ô. Raha isaka eto izay Jesosy ô, dia Ianao Jesosy ô no hanome vahaolana izay rehetra angatahan'ny tsirairay avy. Ianao mahita, Ianao mahalala. Inona ny adin-tsain'izy ireo any? Ininona Jesosy dia laviro anay izany vao eo amin'ny fanatrehanao mandrakariva izay arovanao amin'ity tontolo andro ity. Izay rehetra ataon'ny fahavalo sy fikasan-dratsiny rehetra dia efa tsy ambinina fa ny tananao mahery momba anay. Ary aoka Jesosy hitoetra ao anatinay ny teny rehetra izay voalaza teo ary ny fanahin'ny fahalalanao hitoetra betsaka ao anatinay hampandresy anay manoloana ny fahavalonay. Dia misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka ny tontolo andronay rehetra Jesosy ô dia arovanao izay. Ka apetrako am-pelatanao koa ny fotoana rahariva Jesosy ô. Rahampitso maraina Jesosy ô mbola Ianao ihany koa hiaraka aminay. Misaotra Tompo Aleloia Amen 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 Deraina Jesosy Deraina ny Tompo amin'ny fahatanterahan'ny fotoana teto ny amin'ny Fanahy Masina ny amin'ny herin'ny Fanahy Masina ny amin'ny teniny ny amin'ny fanafahana ny amin'ny délivrance Aleloia. Isaorantsika Azy hatrany izany. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen, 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 amen. Amen dia tahin'i Jesosy daholo tsika tompoko a. Mirary ny soa hatrany a. Mirary fahombiazana fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo anie hirotsaka amin'ny tokantranonao ary ihany koa indrindra indrindra ny andehananao araka ny fahalalana izay nomen'i Jesosy antsika teo. Amen. Mba tsy handeha intsony izany tsika amin'ny fahalalan'olombelona. Fahalalan'olombelona ireny dia tsy mitondra antsika mankaiza fa ilay fanahin'Andriamanitra no mampivoatra antsika rehefa hajaintsika izy, ataontsika izay rehetra tenenina. Tahin'i Jesosy daholo tsika. Rahampitso maraina indray ny fotoanantsika any amin'ny 1 na amin'ny 2 any. Ianareo mijery dia izay rehefa hitanareo en ligne dia miditra nareo. Amen. Tahin'ny Tompo.